Atolotra antsika ny teknika Fambolena Honko. Misy karazany telo ny alahonko mahana voa miendrika propagule. Anisan'izany ny tangapolo na ny bruguera gymnorisa. Ankoatr'izay ihany koa ny onkolay na ny zofora micronota. Ary farany dia ny onkovavy na ny seriopsa tagal. Tako izao ny Fambolena Honko a, raintsika ny propagule dia sitonintsika ny eo ambony eo ilay ohatra ny satroka kely iny a, dia hitantsika fa misy zavatra maranitra kely eo, dia tandremana mba tsy ho tapaka izy iny satria iny no mitombo ho lasa taho sy ravin'ilay a hongontsika rehefa maniry. Atsatotsika mitapany ambany a ao anaty tady. Rehefa amboly ny hongontsika na natsatoka ny propagule dia tandremana tsara mba tsy hivadika izy ity. Raha tamin'ny voalohany a ohatran'izao ny endrika izay nananany a dia iny ihany no anatsatohana azy ao anaty tany fa tsy hivadika sahala amin'izao. Dia marihana hatrany fa tsy maintsy a toerana andalovan'ny ranomasina no ambolena ny honko. Alaintsika ilay propagule, esorintsika ny eo ambony eo ny tangapolo a dia miala iny ohatra ny satroka kely iny. Avy eo a ny tapany ambany iny no atsatotsika ao anaty tany. Ohatran'izay ihany koa ho an'ny honko vavy a, esorintsika le ohatra ny satroka kely dia ohatran'izao paoziny ary dia iny tapany ambany iny ihany a no atsatotsika amin'ny tany. Rehefa hamboly honkontsika misy lamina izay a tsy maintsy arahana, milahatra mahitsy mitandahatra ny mpamboly izay samy melanelana ray metatra avy a, ary misy mpibaiko izay a manome toromarika fa miondrika manatsatoka honko isika, avy eo miemotra ray metatra indray a vao manatsatoka ny manaraka indray. Izay rehetraizay dia mba tsisy ny fifanitsahana amin'izay efa vita voavoly sy ny toerana izay a mbola hovolena